Tonga soa daholo zanagasikara, mbola ao nareo. Resaka momba ny rondriany resantsika androany dia hoe inona ho voatsikaritry ny lehilahy rehefa hiaraka madama izy? Masondry. Maninona ary indry ito no mikipy foana? Kanefa sokafy nge ny masondry e, dia mba jereo le ry atao jerena ohatra ny paozin'olona mikoty a. Ampiovy kely ohatran'izay, jereo kely ohatran'izay izy a, dia mba somary atao amin'ilay mikôtikôty tsara be iny, dia ho hitandry tsara fa hanomboka lasa dangitra tsara izy amin'izay fotoana izay. Noho izany a, aza mikipikipy ao intsony ndry a, fa tsy dia ilaina loatra ilay izy. Eny e, anisan'ny mampatonga vehivavy ilay hoe lasa mikipy moa amin'ny ankapobeny iny, lasa anisan'ny mampifantoka tsara be iny raha ohatra ndry ka ao anatin'ilay hoe mankafy. Fa na izany na izany ary, mba jereo kely ihany a i ramose a, mba anisan'ny ilain'ny lehilahy ihany koa izany a, mba hoe fantatry ilay lehilahy hoe mankafy tokoa ve ndry sa tsia. Mahakasika ny feo indray, dia mba ataovy an'ilay feo tsara ilay mikarantsana kely, fa ndry kosa avy eo dia hanao feona horera be rehefa ao. Mba ataovy an'ilay tsaratsara milantolanto mikarantsana, mba mankafy ah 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 ah. Ny volo eo aloha, amin'ny ankapobeny, tsara ho fantatry ny vehivavy fa ny lehilahy dia mankafy vehivavy lava volo. Amin'izay mba misy sotosotominy rehefa raikitra ny lelo, dia ohatra ilay mitaingina soavaly ireny, grits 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 grits. Na izany na tsy izany ary moa ndry kosa avy eo moa dia hanao an'ilay perruque, na koa ohatra raha tsy lava ary ny volon-dry, tsy manino izany, tsisy maharatsy an'izany fa natoraly amin-dry io, fa mankafy vehivavy lava volo ny lehilahy. Eo kosa anefa ilay volo e, sao kosa ndry lava volo kely ka eto amin'ilay volon-tanan-dry, sendra misy volon-tongotra, eny amin'ilay volo eto amin'ny tampony sy ary amin'ny lava-body, misy ny lehilahy ilay sarodia kosa tsika, tsy hiteny an-dry ny lehilahy fa ny any an-tsaina tena voretra be ka lanin'ity. Ary tsara ho fantatry ny vehivavy amin'izao moa izany efa lamaody ilay manala volo, manala volo amin'ny tarehy, manala volo amin'ny tanana, manala volo amin'ny tongotra. Raha ohatra ndry ka tsy zatra manao an'izay dia aza kitihana mihitsy, satria vao indray mandeha ndry manala volo, izay mantsy ilay efa lamaody amin'izao a, esorina ilay izy dia lasa mandimandina tsara be mahafinaritra. Fa rehefa zatra amin'io ndry dia ho hitandry tsara fa maniry foana io volo io. Raha manam-potoana moa izany ndry anaovana ilay izy dia atao, fa raha tsy manam-potoana aza kitihana. Manjary lasa fieritreretan'ny lehilahy hoe lehilahy ary ve ity miaraka amina ity, sarin-dahy ary ve ity, jereny ndry misy volon-tongotra, volon-tanana, ohatran'ny somary hafahafa ihany, hafa ny hoe lehilahy mankafy lehilahy. Manaraka dia atao le miaina. Mba tian'ny lehilahy ihany koa ilay paozin-dry ilay somary misefosefo, tsy hay hoe misefosefo ohatry ny ahoana, mba ataovy tsara ilay izy, mba fihetsiky ny olona hoe mankafy tsara ilay izy fa tsy hoe ha ha kofona eo koa ilay re fa naninona ary ka lany ity zava, mba ataovy tsara, mba hoe mankafy tsara hoe tiako be izy izany, tsara be izy izany, mba atao ohatran'izay dia mba tara tsara ilay hoe oh mankafy tsara ka lany. Ilay fofona, eto moa izany amin'ny ankapobeny tsy misy ifanomezan-tsiny an, raha ohatra ndry ka marary ka lapiso kely dia tsara foana mila mandeha manatona gynécologue, raha ohatra ka masiso be ohatran'ny trondro maina ilay izy efa tsy natoraly izany, na izany na tsy izany ary efa masisosiso kely foana ilay ao ambany ao an, dia raha ohatra ka hoe izay ilay lazaiko ohatran'ny trondro maina mila manantona dokotera fa tsy tokony masiso izany mihitsy io an rehefa hoe miaraka amin-dramose ndry. Eto amin'ilay vatana indray, mba ampiana an'ilay somary môlamôla mijejojejo mipelipelika manao ohatran'izao fa tsy ndry moa izany manao vatana akondro be fotsiny, mba ampian-dry somary an'ilay milalao nono kely iny dia mikitikitika vatana iny dia somary mipelipelika ohatran'izao tongotra môlamôla ohatr'izao dia mba tara ilay ry mahita indray mahita ndry amin'izay fotoana izay fa tsy hoe miandry ndry hoe alefaso fotsiny izany fa izay fanarahany ihany e, rehefa vita tonga dia miandry dia efa miala koa tena izany. Dia eo izany ilay ry ity koa mampimena izy tokony handeha hanatona an-dry raha lasa tsy sahy. Eo ny akanjo ihany koa. Mba mila akanjo môlamôla, sexy ho an'ny lehilahy ihany koa. Ndany ialahy mividy akanjo tsaratsara ho an'i madama mba hampazoto anazy sy hamôlamôla anazy amin'izay zavatra izay. Ary aza manaratsy anazy ialahy na manambany anazy ialahy satria tsy na io anisan'ny mampatonga vehivavy lasa kamo io. Ny zava-dehibe dia le hoe mankafy, mahita an-dry le mankafy iny ny lehilahy, tena ankafizin'ny lehilahy iny an, noho izany ry kala piso kely a, raha tian-dry ny te hanala azy, raha tian-dry ny mankafy, ankafizo le izy a, tiavo ze ataon'lery dia ho hitan-dry tsara fa mahazo fahafinaretana tsara ndry. Mazotoa.